fa araka nefa natsidika tamintsika teo ny karakara fanofanana ho an'ireo mpikatroka di STIM eto Andrainivohitra androany ny antoko-tiako Madagasikara na ny TIM fanofanana natao Tetsi-Beoririka izy ity manazava ny tsara ho fantatra makasika an'izay ny filohan'ny antoko-TIM Andriamatora Valomanana marika. Ny anaovana télé na fotoana anankiray natokana mba hanofanana ireo DISTIM. Inona natao hoe DISTIM? Ny DISTIM dia ireo solontenan'ny TIM isaky ny district. Zava-dehibe loatra mantsy no hanomezana izy ireo zany fahaizana mitantana na leadership. Ary indrindra izarana izy ireo ny vaovao izay misy avy aty amin'ny foiben'ny TIM. Inona zava-misy avy aty amin'ny foiben'ny TIM? Dia raha malala fafananambara amin'ny fomba ofisialy teo anatin'ny vahoaka izahay indrindra fa ny tenako izay président national ny TIM hoe zay tsy asa iaraka intsony amin'ny fotonana misy azao satria efa maniditra andro zareo efa nanilaka sy nanosika anay hipetraka ny toerana opposition. Noho izany zany dia nampahafantarana an'izy ireo zany tsy maintsy atao zany ny fampifanana an'izy ireo mba haizan'izy ireo mandray ny andraikina ary koa ahafantatra tsara ny volana misy azy na ny responsabilité sy ny volana zany. Dia samy nandray fitenenana teo ireo tompon'andraikitra na ny député na ny sénateur na ny vice-présidente ny Antananarivo. Ny antoko-TIM dia manaiky foana rehefa tena manaraka tsara ny procédure na ny processus ny démocratie eto Madagasikara. Raha mandeha tsara any amin'ny fomba tonavana amin'ny démocratie tena izy any amin'ny fitantanana marina araka ny lalam-panomrena ary ny bonne gouvernance zany tiako resahana. Satria amin'izao fotoana izao dia tena milaza anareo fa tena mihinga aman-trano ao ireo. Sefinareo farafara